Vaovao farany kosa mahakasika ny sosialy, velaran-tany mirefy 5000 hektara ao amin'ny distrika ny Mianivazo no rakotry ny valala. Misy ary ny fandraisana andraikitra iarahan'ny kanina sy ny kalata ary ny FAO miaraka amin'ny ministera ny fambolena eo anatrehany izany. Velaran-tany mirefy 5000 hektara amin'izao fotoana izao no rakotry ny valala any amin'ny distrika Mianivazo iny. Nanome vahana ny valala ny toetr'andro izay nitondra rotsakorana nanamarika ny Madagasikara tato ho ato. Tsy niambaamba fa avy dia nandray ny andraikitra tandrify azy ary niroso amin'ny famonoana valala amin'ny alalan'ny sena ny tetikasa kalata niaraka amin'ny FAO ny ao anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fampiroboroboana ny ambanivohitra. Paikady maro no hampiarin'izy ireo amin'izany. Velaran-tany mirefy 7.8 arivo hektara no efa nandrarahana fanafody nandritry ny volan'ny septambra efatra ambin'ny folo sy roa arivo ka hatramin'izao raha ho an'ny tetikasa kalata manokana. Velaran-tany mirefy 2,300 kosa no efa voararaka fanafody ao anatin'izany ady amin'ny valala izany amin'ny ankapobeny. Andraikitra aloha mandrindra an'le asa ankapobeny amin'le ady, ny ady ataontsika moa ady amin'ny valala, ady an-tanety izany no iandraiketantsika atao ministera indray nandrindra, dia mandamina sy miantso an'le ekipa zay ilaina rehetrarehetra, ny lasantsy, ny fanafody. Ny fotoana moa arakaraky ny ataontsika hoe fahabetsahan'ny infestation amin'le toerana zany, dia io zany mbola safidianina koa hoe iza ny tokony vonjena mialoha, satria misy a toerana lehibebe kokoa ny superficie infestée dia tsy maintsy a omena priorisation zany zay. Tokony toizana ny asa mba tsy ho tondra fery amin'ny firenena ny fianahan'ny valala. Araka ny paikady nasionaly mikasika ny ady amin'ny valala izay totosaina ao anatin'ny telo taona na ny plan triennal de lutte anti-acridienne, efa nahazo famatsiam-bola mitentina 7 tapitrisa dolara amerikana moa ny tompona andraikitra amin'ny sahana ny ady amin'ny valala izay sahan'ny ministera ny fambolena entina nataterana izany. Dia iny fanadidiana indray no entiko misaraka aminao indray amin'ity takariva ity tompoko lahy sy tompoko vavy. Akasitrahana feno anao tsy nisaraka taminay nandritran'izay minitra maromaro izay niarahantsika teto. Ny tena kosa dia mame fotoananao amin'ny manaraka indray mametraka ny veloma mandrapitafa ary tompoko lahy sy tompoko vavy.